Eu am nilaf ni fana tanzate na injae dia andrei anzara am nififana na irai sapirenena ati am ninus la reunion nifi ezama kickboxing. Eu nu va vole ben ambara na jematu ratul zanar joaime fluan nifi a fi ezama kickboxing. Andeu araiti cantat pavoni Norbert Akutmalal. Fombezana tanteraka ny grand défi kickboxing izay nikarakarainy ny fiezama tetsy amin'ny kianja amin'ny tafin'ny Mahamasina ny faran'ny herinandro teo. Katokady nisa 15 izay nanaisan'ireo klasy A anjara natolotry ny fiezama izay mpakafy ity taranja ity. Isan'ny katokady nampiavaka ity grand défi ity ny fianana eo amin'ny taompato sy rasta. Tozandroany tokoa ny grand défi teto amin'ny kianja tafin'ny Mahamasina. Ne miasa moa izany nafinaritra satria isan'ny nampifondray in taranja kickboxing izay efa feno iasa feno tepitepy tao anaty fotoana lava be tsy nasiana izay fifandonana izay a isan'ny nampifondray ny fahaiza-manao ao anaty kickboxing ao anaty izao fanomanana ny lalao iraisam-pirenena raha ny lafin'ny teknika manahoana ny fijerinao ny ho avin'ireo kombatanta ao anatin'ny fiezanao somary noho izay tsy fisiny fifandonana izay dia somary latsaka kely ny lafin'ny teknika satria tao anaty izay fatorotoriny izay dia betsaka ny somary eritreritra hoe efa tsisy ary eo ny perapera fa rehefa tena natao ny fandinana ao anatiny izao aiady izao dia vonondray ny metaradosala amerina ny taikeba vaovao izay entina etena indray ny lalao iraisam-pirenena sy ny ady manaraka rehetra fandaharam-potoana ho an'ny fiezama ao aorianany ity ny fandaharam-potoana amin'ny fiezama vita ty grand défi ity a dia andray lalao iraisam-pirenena amin'ny volana mea eto Madagasikara dia avy eo indray amin'ny volana juin miverina any ala rena indray ny lalao iraisam-pirenena. Isan'ny mpikatroka tanora ny singadana ifara avy eo amin'ny kliban'ny FKM sokady junior latsaka ny 20 kilao ny eto voakarana kickboxing izany mijery filma dia risika tamin'ilay izy dia nanao kickboxing dia tsy matahotra ve ianao hoe mety andratra mety tsy natahotra satria ilay izy tiako dia fixe izany ilay izy eritreretina hoe olo alana sy avenir atao anatin'ity kickboxing ity dia hatraizany tanjona le izy izany ataoko fiarovan-tena fotsiny nanaovako an'ilay izy dia tanjona atao amin'ilay izy izany tsy dia hoe lefa fatanitsako any ivelany loatra fa fiarovan-tena fotsiny. Inona ny tena mahafinaritra anao indrindra ao anatin'ilay rehefa le manao kôba mahafinaritra anao indrindra dia le milalao e milalao izany ohatra hoe nake izany milalao izany ohatra hoe tsy haiko dia haiko loatra amiko aminao inona ny tena tombo ny ananano manokana amin'ny rehefa miady mitomboko amin'ilay izy izany daka vesa nanahoana nahitanao an'ilay komba anareo mirazavoka mahafinaritra nanahoana ny adveseranao fahitanao azy mafimafy izy izany dia ao amin'ny teknika mihatra hatra izy ianao izany anahoana mitohiany amin'ity kickboxing ity mitohiany hatra izy hatra izy anao foana ilay izy anao foana fiarazana fahitanao fikarakarahan'ny fiezama ohatra hoe mampimamentsy lanjany anareo tanoa manao an' izay io mame lanja bebe kokoa ilay izy izany mame lanja dia mame lanja na mpilalao izy izany. Araka ny fantatra dia hiatrika fananana resam-pirenena atsy amin'ny nosy larinyo ny fiezama kickboxing.